Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no irabako anareo rehetra na aiza naiza misy nareo manaraka ny fandarana azo antoka fanavoto amin'i Kristy izay tanterahako ny mpitandrina sy lofon'ny indrindra Mbaorsaona ary de matoky aho fa zatra zay nambaratra am'izay de nitondra fahazavantsaina sy finoana fanantenana ho antsika tsiray avy ka satria mbola toizana iteny hoe ahoana zany hoe olo amin'i Jesosy de hivavaka atsika sotranao zay Andriamanitra famindramponao fa tanteraka zao fotoana zao ary nofahasoavanao de anao no amy saina fahendrena fahalalana raha metraka teny vavako ary hitondra ny afatra amin'ny olona rehetra zay manaraka keo miaino fandara mitady famonjena sy fiainana ka de ankalazaiko anao meko voninahitra am'izay atao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary finoanany rany nanaovako zavavako zany sotry Andriamanitra amen alleluia fandarana zay fanataontsika hatramin'ny de hoe ahoana marina le olo amin'i Jesosy raha misy olo milaza hoe olo amin'i Jesosy zany fa olo mora tezitra mora sosotra mora mifosa mankahala miady aman'olona manaratsy ary koa ataontsika hoe mbola mandainga tsy ihany fa manay fa manao fetsifetsy amin'ny namana tsy ao amin'i Jesosy zany na efa ao amin'i Jesosy zany izy fa zaza ao amin'i Kristy eny mety ao amin'ny zaza Jesosy zany izy fa mbola zaza ao amin'i Kristy satria misy teny Andriamanitra ao am-baboly fa zay zaza ao amin'i Kristy de tena malemy ka dia toizatsika amin'ny fanambarana ao amin'ny Galatiana toko fahatelo Galatiana toko fahatelo andiny sivy amby roapolo misy fanambarana toy zao Galatiana toko fahatelo andiny sivy amby roapolo vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo zany manao hoe fa raha any Kristy anareo de taranaky Abrahama sy mpandova araky ny teny fikasana ny olo amin'i Jesosy raha an' Jesosy le olona de taranaky Abrahama zany hoe Abrahama rainy mino de tena manana finoana mihitsy zany le olona ary mpandova ny fiaina mandrakizay araky ny volazy eto ny teny fikasana mpandova maro ny olona manantena hoe mivavaka fotsiny a de fa ampy ny olona amin'i Jesosy de mana finoana tahaka ny Abrahama taranaky Abrahama zany ary de lasa mpandova araky ny teny fikasana Efesianina toko faharoa andininy fahadimy Efesianina toko faharoa andininy fahadimy zao mivolaza amin'ny anaran'i Jesosy na dia fonombola maty ny fahadisoana isika dia nahavelo antsika niaraka tamin'i Kristy fa saovany namonjena anareo raha ny teteny ty avadiko hatramin'ny andininy faefatra hoe minaran'i Jesosy fa Andriamanitra zay manan-karena amin'ny famindram-po noho ny lehibe amin'ny fitiava zay nitiavantsika na de fonombola maty ny fahadisoana isika dia nahavelo antsika niaraka tamin'i Kristy fa saovany namonjena anareo satria natao tao amin'i Jesosy ny olombelona rehetra niara-vomy tamin'i Jesosy niara-maty tamin'i Jesosy ka rehefa nivelomin'Andriamanitra Jesosy nitsangana tamaty de nivelomina ho tonga zanak'Andriamanitra koa de olo amin'i Jesosy ao koa amin'ny Efesiana toko faharoa andininy fahafolo Efesiana toko faharoa andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa asiny isika voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay jereo tsara eto namboarin'Andriamanitra jereo tsara eto fa namboarin'Andriamanitra raha teo mba azoantsika ao aminy jereo tsara eto averiko ndra mandeha le teny Andriamanitra Efesiana toko faharoa andininy fahafolo azao mivolaza hoe fa asantsika voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba andehanantsika ao aminy asan'Andriamanitra le olo amin'i Jesosy asany sika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara tero ta fa asan'Andriamanitra le olo amin'i Jesosy zany hoe manao asa tsara de zany hoe izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba andehanantsika eo aminy Andriamanitra mba andehanantsika eo aminy afaka mihitsy zany hoe le olo amin'i Jesosy tsy olona mandehandeha foana
fa tena araky nyty teny eto ty tena mandeha namboarin'andriamanitra mihitsy mandeha anao asa tsara zany mazava-dehibe ny teny hoe ao am' jesosy marina ave satria ny akabeazan'olona faly am'lay mivavaka koa rehefa mivavaka de ao am' jesosy zava-dehibe mihitsy ny ahafantarantsika zany hoe olona ao am' jesosy zany raha vaketsika ny galatiana toko faharoa andininy roapolo de misy teny toy zao satria tokony fantatsika tsara hoe ahoana marina le olona ao am' jesosy galatiana toko faharoa andininy roapolo amin'ny anaran'i jesosy manao hoe voombo miaraka amy kristy amin'ny hazo fijaliana tsy zany tsony ny velona fa kristy mivela tanatiko fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo de velomako amy finoana ny zanak'andriamanitra zay efa tia ka nanotra ny tenany amonjany mazava tsara ety voombo miaraka tamy kristy amin'ny fijaliana le olona ny tena mitady famonjena voombo miaraka amy kristy zao tontolo zao niara voombo fa niazo tena miorona ny finoana voombo miaraka amy kristy amin'ny fijaliana voombo le nofo misy lana fandrina tsy zany tsony ny velona niala anao tamanandevo de jesosy ndray mivelona ao tsy zany tsony velona fa kristy mivela tanatiko zay velomako ankehitriny de velomako amy finoana ny zanak'andriamanitra zay efa tiaka anotra ny teny amonjany ary mihiny finoanany am' jesosy kristy le olona velona ao am' jesosy ary mandeha amy finoana amy fifaliana zany olona izany mazava tsara ny tentra tsika zao raha manaraka tsy hoe ny olona mino ihany ny vombo miaraka tamy jesosy fa zao tolo mihitsy idinao hoe galatiana toko faha ena andiny efatra amby folo galatiana toko faha andiny efatra amby folo amin'ny anaran'i jesosy hoe fa sanatria raha mba misy ataoko rere ao tsy nahazo fijaliany jesosy kristy tompontsika izay nahavoombo zao tolo zao teo amin'ny fijaliana raha ny amiko raha za kosa raha ny am'zao tolo zao tolo zao mihitsy natao tao am' jesosy ny aravombo am' jesosy de raha nahitsika tao galatiana toko faharoa andininy roapolo hoy ny apôstôly paoly hoe vombo miaraka amy kristy amy fijaliana finoana zay na de nataon'andriamanitra tao am' jesosy ary zao tolo zao niara-voombo tamy jesosy vitsiny mino an'izany hoe za io nge ka natao tao am' jesosy niara-voombo tamy jesosy niara-maty tamy jesosy afaka amy tamandevo ary vombo koa le nofo misy filana fanondrina galatiana toko fahadimy efatra amby roapolo galatiana toko fahadimy dimy efatra amby roapolo amin'ny anaran'i jesosy fa zay any kristy jesosy de efa nanombo ny nofony mba mifandriny sy filany teo amin'ny fijaliana zay le olona ao am' jesosy zay le nofo misy filana mihitsy voombo maty le olona taloha olona vaovao ndray mitsangana amy maty fa my finoana tonga zanak'andriamanitra zava-dehibe loatra ny fanambarany zany ary anjarantsika ny tena mino an'izany mba azon'andriamanitra manamarina azy manatanteraka azy eo amin'ny fiainantsika tsy iraray avy mbola raha antsika ihany raha jerisika koa amin'ny jaona toko fa efatra amby folo de misy fanambarana toy zao le olo am' jesosy tena manana tombotsoa lehibe tokoa ary mahazo fahasoavana avy am' jesosy kristy tompo jaona efatra amby folo de ny andiny roa amby folo ka hatramin'ny efatra amby folo jaona efatra amby folo ny andininy roa amby folo ka hatramin'ny efatra amby folo vatitsika aminaran'i jesosy manao hoe lazaiko aminareo mara de mara tokoa zay mino any asa ataoko nataony ko ary no asa lehibe noho izany izy satria za mankany amy ray ary na inona no angatanareo amin'ny anarako de ataoko zany fankalazanandray amy zanaka raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako nareo de ataoko zany etsika de aminany fa le olo am' jesosy de natonga jesosy teny hoe lazaiko amindreo mara de mara tokoa zay mino any asa ataoko nataony ko satria za mankany amy ray jesosy mankany amy ray io nanome mifanamasina de le olo am' jesosy mandray mifanamasina ka natonga jesosy ny teny hoe zay mino any asa ataoko nataony ko ary nao asa lehibe mihoatran'izany satria anehoany ny fanamasy zavatra magaka alo koa izy hoe ary na inona no angatanareo amin'ny anarako de ataoko zany fankalazanandray amy zanaka raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako reo de ataoko zany le olo am' jesosy zany raha mangataka zavatra amin'andriamanitra amin'ny alalan'i jesosy de ataony jesosy le izy mbo fankalazana ny ray jesosy mihitsy manao azy ary niny angatanareo amin'ny anarako
de ataoko zany tena zava-dehibe mihitsy meno vavaka andriamanitra mamaly an'le olona andriamanitra ary manamarina ny tena andriamanitra galatiana toko faefatra andininy fahenina galatiana toko faefatra de avaky itsika andiny enina sy ny fito galatiana toko faefatra andiny enina sy ny fito misy teny toy zao minaran' Jesosy satria zanaky anareo de niran'andriamanitra ho ampontsika ny fanany zanany miantso hoe abaray eo ka dia tsy mpanompony tsony ianao fa zanaka ara zanaka de mpandova koa noho ny ataon'andriamanitra atsika de mahita fe noho ny nataon'andriamanitra na tonga an'le olo tonga zanak'andriamanitra satria zanaka de niran'andriamanitra ho ampontsika fanany zanany miantso hoe abaray eo ny zanak'andriamanitra zany de mandray fanamasina tsy le an'le olona ny nangataka tsy le olona ny taraina fa tonga zanak'andriamanitra izy a de efa nomen'andriamanitra azy ny fanamasina zay mazava-dehibe le olona mino zany mazava nge le teandriamanitra amin'ny Efesianina toko voalohany andininy telo amby folo amy anaran' Jesosy manao hoe Efesianina toko roa andiny telo amby folo amy anaran' Jesosy ao aminy ko anareo rehefa renareo ny tenin'ny famarinana de filazantsara ny famonjenana reny eny ao aminy ko anareo rehefa nino no nasina tombokasia tamin'ny fanamasina araky ny teny fikasana ao am' Jesosy le olona tonga zanak'andriamanitra de men'andriamanitra azy ny fanamasina satria zanaka izy de tsy mpanompony tsony fa zanaka ara zanaka dia mpandova koa araky ny ataon'andriamanitra noho ny asan'andriamanitra ny mahatonga n'olo mpandova ny fiaina mandrak'zay fa tsy akora le olona niezaka na nivavaka na izy nanao zay mety rehetra ka mendrika andova zany fiaina mandrak'zay tsia fa tena asan'andriamanitra mihitsy zany zava-dehibe mihitsy Romanina toko voalohany ny andininy faefatra satria za ahoana natonga an'le olo ho zanaka Romanina toko voalohany andininy faefatra amin'ny anaran' Jesosy manao hoe Romanina toko voalohany andininy faefatra ary naseho tamikery ho zanak'andriamanitra Jesosy zany araky ny fanahiny fahamarinana tamin'ny tsanganany tamy maty de Jesosy Kristy tombotsika tamin'ny fitsanganany Jesosy Kristy tamy maty de naseho ho zanak'andriamanitra Jesosy ho zanak'andriamanitra naseho tamikery tamin'ny alalany fanahiny fahamarinana ary zaho sy anao koa de toy zay petera voalohany toko voalohany andininy fahatelo Jesosy zany tamin'ny fitsanganany tamy maty de nasehon'andriamanitra ho zanany mihitsy tamin'ny alalan'ny fanahy tamikery mihitsy naseho fa zanak'andriamanitra izy petera voalohany toko voalohany andininy fahatelo amin'ny anaran' Jesosy manao hoe isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tombotsika zay niteraka antsika indray eto niteraka zay nanangantsika ho zanaka indray araky ny aben'ny famirampony ho amy fanontena velona amy fanontena velona tamin'ny tsanganany Jesosy Kristy tamy maty zereo tsara eto isaorany Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tombotsika zay niteraka antsika indray araky ny aben'ny famirampony tamin'ny tsanganany Jesosy Kristy tamy maty tamin'ny tsanganany Jesosy Kristy tamy maty de natsangan'Andriamanitra nateraka Andriamanitra ho zanany indray ny olona zay mino ao am' Jesosy tena zava-dehibe mihitsy nataon'Andriamanitra ho an'le olona mino zao mivoalana koa ny Korintianina faharoa Korintianina faharoa vakitsika toko fahatelo Korintianina faharoa toko fahatelo andininy telo sy efatra Korintianina faharoa toko fahatelo andininy telo sy efatra amy anaran' Jesosy manao hoe
ena seho apistiliny kristy zay entinay ianareo tsy soratana tamin'ny ranomainty anefa fa tamin'ny fanan'andriamanitra velona tsy teo amin'izay tena vato fisaka fa teo am'vato fisaka nofo de ny fo ary manina izany fatokin'izany amin'andriamanitra izahay amin'ny alalan'i jesosy kristy naseho le olo am' jesosy da lasa epistily vatrinin'ny olo manambaran' jesosy naseho epistiliny kristy zay entinay ianareo tsy soratana tamin'ny ranomainty ka de vakina fa tamin'ny fanan'andriamanitra velona tsy teo am'izay tena vato fisaka zany hoe le tena vato fisaka de ny didy folo manambaran' jesosy zany ny didy folo mazava de mazava mihitsy ny tena fanambarana izany ary tena asan'andriamanitra mihitsy satria zava-dehibe ty korintiana faharoa toko fahatelo ny andininy telo sefatra ity raha mbola toizatsika ihany korintiana faharoa toko fahatelo andininy dimy sy ny enina de zao voalaza andininy dimy sy ny enina kanefa tsy miamboko hanina fahaleovana avy aminay hihevitra na inona ino izahay fa ny fahaleovanay de avy amin'andriamanitra zay efa nampaleo anay koa ho mpanompo amin'izay fanekena vaovao nefa tsy amy soratra fa mifanahy fa ny soratra mahafaty fa ny fanahy ny mahavelona fatsika de manazava tsara andininy fahadimy fa hoe kanefa tsy manana fatokin'ity hana fahaleovana zany hoe fa avitan-javatra avy aminay hevitra ny amin'inino izahay fa ny fahaleovanay dia avy amin'andriamanitra le olo am' jesosy zany de mana fahaleovana dikany fahaleovana zany de mahavita zavatra mahavita asa zavatra tsara mihitsy kanefa avy amin'andriamanitra mahatonga an'izay fa tsy am'le olona mihitsy le olona tsy mahavita ny aninona inona avy amin'ny tenany samorery fa tena avy amin'andriamanitra mihitsy te ary mazava tsara ny te arozy am'dininy fahenina hoe zay efa nampaleo anay koa ho mpanompo amin'ny fanekena vaovao nefa tsy amin'ny soratra fa mifanahy tsy nole sotra foany de io zany de ezaka hitandrina an'io fa asan'ny fanamasina fanamasina mahatonga le olona ho lasa mana fahaleovana mahavita zavatra dikzany hoe fahaleovana zany de mahavita mahaleo korintiana faharoa toko fahatelo andininy dimy sy ny enina zany zava-dehibe tokoa ny zavatra mivakitsika io satria voalohany indrindra natao tao am' jesosy ny raha vombo ny raha maty velona ao ndray jesosy satria miala no tao anandevo voombo le nofo misy lana fandrina dia miasa ao am'le olona mifanamasa satria tonga zanak'andriamanitra izy any mahatonga azy zanak'andriamanitra de lasa vavolombelon' jesosy izy satria le fanamasa ny maneho zany eo amy fiainany fa tsy le olona nyezaka hitovy am' jesosy nanana amy fiainan' jesosy asa my fanamasa tokoa le izy zay mazava-dehibe io ten'andriamanitra io ala toizatsika ny galatiana toko fahatelo andininy fahatelo galatiana toko fahatelo ny andininy fahatelo manao hoe ananaran' jesosy galatiana toko fahatelo andininy fahatelo amin'ny anaran' jesosy manao hoe adala toy zany va ianareo rehefa nanomboka tamin'ny fanahy ianareo de atanteraka amin'ny nofo va ankehitriny etsika dia mazava tsara ty ten'andriamanitra ty hoy ny apôstôly paoly hoe adala toy zany va ianareo nanomboka tamin'ny fanahy reo zany hoe netehitra tamin'ny fanamasina tokony asan'andriamanitra tamy de nareo ndray niezaka iverina amin'ny nofo azay zany mila fitandremana misy fa raha vo itsika olombelona no miasa de mandeha araky ny nofo dia ho simba le fitorina korintiana faharoa toko fahatelo korintiana faharoa toko fahatelo andininy fito amby folo sy ny valo amby folo amin'ny anaran' jesosy manao hoe korintiana faharoa toko fahatelo andininy fito amby folo sy valo amby folo amin'ny anaran' jesosy manao hoe ary ny tompo zany fanahy izany azay toeran'ny fanahy ny tompo ny toeran'ny fahafahana zay tsara hoe
ary ny tompo zany fanahy zany azay toerany fanahy ny tompo ny toerany fahafahana le olo am' jesosy zany de afaka am'le falemena amy tsy fambiazana tsy fatanterahana ny andiny ny voalambe folo fa isika rehetra kosa amy tava tsy misy sarona de mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amy fitaratra ka ovana hazo zany endriky zany indrindra avy amy voninahitra ka amy voninahitra toy ny avy amin'ny tompo de ny fanahy ovana hitovy endriky amy jesosy le olona raha mijery mieritreritra te hitovy aminy zay ny mahatonga ny hoe fa isika rehetra kosa ny tava tsy misy sarona de mijery ny voninahitry ny tompo mieritreritra ny amy fiainany teo ny toetrany jesosy ny mpiainany de ny tompo de koa zay tsy tamin'ny atony amy fitaratra fa ovana hitovy endriky amintsika ovana hitovy endriky mazava tsara io fa tsika rehetra kosa ny tava tsy misy sarona de mijery ny voninahitra ny tompo toy ny amy fitaratra ka ovana hazo zany endriky zany indrindra avy amy voninahitra ka amy voninahitra ovana hitovy amy jesosy de io izy eto hoe avy amin'ny avy amy tompo de ny fanahy amy dika teny amboniny izy io de nateony hoe ovana araky ny asa totosainy ny fanahy masina fa tsy vita n'olombelona le fiovana hitovy amy jesosy tsy vita mihitsy fa atran'ny fanahy masina atran'ny jesosy ze velona ao am'le olona izany satria zay ihany no antoko atonga antsika voova olona ao amy jesosy tena miove raha ohatra ka tsy mahatsapa fiovantsika de tokony eritreritra misy olo mana tena le mivavaka fotsiny hoe za makany any trano fivavahana makany am-piangonana mpandray fanasany tompo aho ary mamanky baiboly aho ary efa manao ny asany tompo a kanefa tsy miova toetra de zava-doza misy ireo tsy miova toetra inge voalaza any amy salamo fa 5:10 e koa ny ten'Andriamanitra amy salamo fa 5:10 andiny 7:10 salamo fa 5:10 andiny 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe hiaino Andriamanitra zay mipetraka hatramin'ny taloha ka hamaly reo olona tsy mivoatoetra sady tsy matahotra an'Andriamanitra ny olo amy Jesosy ny voatoetra fa raha ohatra ka tsy mivoatoetra tsy mety le mivoatoetra tsy hoe le avany am'izao tontolo zao de lasa mpiangona mpandray fanasompo zany eny ilainy zany fa miova mihitsy lasa mana fitiavana mangondraka ampanota tiava favalonareo manaova soa zay mankala anareo jereo tsara hoe manaova soa zay mankala anareo sora zay manozonareo amy vavaha zay mansatsinareo izy io koa toko fahelina andeny ny 7:10 sy 8:10 zavatra lehibe loatra zany fanambarany zany satria raha ohatra ka tsy mahatsapa an'izany tsika tsy mahatsapa fiovana de fa voazo ao antsika mihitsy zany tena zava-dehibe mihitsy zany hoe fiovana zany fiovana araky ny asan'Andriamanitra fiovana araky satria velona ao amin'olona Jesosy hoe tsy zatsony ny velona fa Kristy ny velona tao anatiko fa zay velomako ankehitriny eo amin'nofo de velomako amy finoana ny zanak'Andriamanitra zay efa tiaka naolotra ny tenany hamonjy ahy raharahantsika ihany ny ten'Andriamanitra de zao koa ny ten'Andriamanitra koa ny tena faharoa toko 10 zava-dehibe ny ten'Andriamanitra ary teny voasoratra io a tsy ny sosoratan'ny apôstôly fotsiny fa tsindrin'ny fanahy zareo a mba hampahiresina antsika mba hanoro-hevitra antsika izany toy ny ten'Andriamanitra zay omeny etony Korintiana faharoa toko 10 andininy 3 ka hatramin'ny 9 Korintiana faharoa toko 10 andininy 3 ka hatramin'ny 9 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa na dia velona amin'ny nofo aza izahay de tsy mba miady araky ny nofo
zao tsara fa ny olo am' jesosy tsy miady araky ny nofo fa tsy avy amin'ny nofo ny fiadiny tafikay fa mahery amin'andriamanitra handrava fiarovana mafy mazava tsara ety ny teny hoe mandrava ny fiarovana mafy de avy amy satana zany indininy fahadiny fa mandrava ny fisainana sy ny zavatra avy reketra izay atsangana hanohitra ny fahalalana an'andriamanitra izakay ka mamabo ny hevitra reketra hanaiky any Kristy ary vonina hamaly ny tsy fanarahana zero tsara eto a jereo le andininy faenina ary vonina hamaly ny tsy fanarahana reketra izakay rehefa tanteraky ny fanarahanareo zao tsara eto ary vonina hamaly ny tsy fanarahana rehetra zao zany fa le olo am' Jesosy na dia velona araky nofo a de tsy miady araky nofo fa araky ny fanamasina satria zelo izy fa tsy avy amin'ny nofony tafikay zero tsara eo ny fiadian'ny tafikay fa makery amin'andriamanitra handrava fiarovana mafy ny fiarovana satana ndreketreny iny de rava daholy ny asany nofo zay manohitotra ere de rava daholy asany avy amin'andriamanitra ny fiadina iny tafikay tsy metehitra amin'ny fahaizan'olombelona na diplôma le izy hoe za mahay miteny za mahay mikabary tsy zany za mahay mitoriteny tsy zany mihitsy fa tena asan'andriamanitra mihitsy ary anjarany tsirairay avy ny matoky an'izany satria Jesosy ny tompony fahefana sy ny hery de izy no mamele saina fahendrena fahalalana le olona mampiorona ny finoany de izy no miady ho azy jereo nge Mosesy tam'izy nandeha tany Egypte Andriamanitra nanao mifagagana fizy ny vonany anaraka zay lazaina fotsiny ohatra fotsiny ranomasina hoe ngao ny tenao ry Mosesy sarao ny rano tena viasa alaka rano fa rehefa naraha Mosesy eteny zay de rivotra mahery avany atsinanana nampisaran'Andriamanitra ny ranomasina de nandeha tany maina teo ampovoan'ny ranomasina zanak'Israely zay no mahatonga ny hoe any ato fa tsy hanareo i Andriamanitra mbola toizatsika manaraka ny fanambarana fanazavana fa aza metehitra amin'ny fisainana fahaizana fahalalana diplôma fa matokisa kosa ny fahasoavan'Andriamanitra ny famindram-pon'ny fitiavany matokea ny fanamasa miasa ao amin'ny tena na Jesosy velona ao amin'ny tena an'Andriamanitra ny voninahitra mandrak'izay ny famindram-pony amen ivavako tsika sotra anao zay Andriamanitra famindram-ponao sotra fa tanteraka teto ny fanjavana zany hoe ahoana zany hoe olo am' Jesosy le olo am' Jesosy de tena Andriamanitra mihitsy miady ho azy manampy azy manamara ny teny rehetrarehetra ny fiainany ka de ankalazaiko ianao mivonahitra Andriamanitra zany ary tanteranao amin'ny olona zay manaraka sy miheno zany teny zany ko voanao ny dera sotra ny voninahitra Andriamanitra amin'ala Jesosy tompo sotra Andriamanitra amen alleluia de manaovy no mahafinaritra indray tompoko fa sao Andriamanitra amitsika dia amin'ny anarany Jesosy Kristy avy Nazareta anaovana velomanareo dia amanaraka toizany tony no fasao Andriamanitra mba hahafantaritsika hoe tena olo am' Jesosy mana ve zaho sy anao amen